Mbola tohin'ny video mamoafady ny Wendy ihany. Be dia be zao no tonga de mandrahona eo hoe efa basy eky zegny, efa vita igny, satria zao tsy tiany zareo le zavatra ho tenenina, fa rehefa zareo no miteny de afaka midradradradra foana zareo mikasika an'igny, satria mbola mahita zany maraina io zany a, le inona moa zany le video ny le bandy nanome peratra, nanome peratra azy falifaly be ny olona rehetraretra de misy manao publication any hoe zay namoaka le video fotsiny perte, zay mananao ratsy ny andia fotsiny perte, fa izy zany zao mbola tafa be, tsy hoe mbola tafa be fa tafa be zany izy zao, satria ny nisy fiançailles zany, fiançailles ngamba ny fanomezana peratra iny. De rehefa zareo zany mamoaka video de tsy koa natohizana le affaire Andy, profenao le manana fomba fijery hafa le contre, de ambilagny raha zegny efa tsy mahay raha efa anao ty e, tia raha anao ty e, tia miditra amy fiaignan'olona, satria zao misy a leader d'idée à Madagascar, misy a leader d'opinion, zany hoe misy karazana lobby, misy karazana lobby a manana pouvoir médiatique manindry ny fomba fijery ny olona hafa. Za anatiny za zany le olom-bitsy be de be ny mitovy sainana amiko a, fomba fijery amiko be de be, be de be moa zany, fa olom-bitsy be de be, olom-bitsy par rapport amle varatra be. Misy zany manana inona moa zany pouvoir médiatique, de afaka manindry sy manery ny fomba fisainany olona sasany. Zany olona sasany manana fijery any intelligent ohatra anahy itsika ato, atao amin'ny pejy ato, matoa nareo manaraka ato, tsika 130 000 fotsiny ato, fa matoa nareo ato de misy be de be ny fomba fijery itovizana. De en plus am'zany a misy koa ny tsy itovizana, fa en majorité betsaka ny itovizanareo hevitra amiko matoa nareo manaraka an'le pejy, satria ny itovy hevitra tanteraka moa tsy possible. Be de be ny zavatra tsy itovizanareo hevitra amiko, be de be koa zavatra tsy tianareo lazaiko. Fa ny tena olana Madagasikara de misy olona manana pouvoir médiatique, manana moyen ahafahana manindra le olona sasany manana fomba fijery hafa. De resaka Andy ty, Wendy, resaka Wendy ty, de zao zany mahazo vahana be izy hoe voalohany izy moa Flerido ny ratsy namoaka le video, i Wendy entin'ny fitiavana izy a, de nanao ny zavatra iny a mba fitiavan'ny vadiny a, be fitiavana sotra zao, de lasa Wendy ndray zany no victime Wendy am'izao. Ny zavatra tsy rariny sy tsy mety de zao, be de be ny ankizy voaolana, tsisy resaka mihitsy, on s'en fout rehetrarehetra. Nefa ina moa mahasamy hafa an'le fanolanana, viol, sy le vidéo porno? Mahasamy hafa anazy a de le consentement mutuel, fifanekena ny tsirairay. Ny viol, tsy d'accord le sipa anao am'le bandy, tsy d'accord le sipa, tsisy consentement mihitsy, fa forcena le zavatra, na forcena ankolaka io, na vola, na menace, ny rehetrarehetra, de tsisy consentement mihitsy zany amle resaka viol. Fa ny zavatra nataony Andy, ny porno a, tena consentement mutuel. Rehefa consentement mutuel izy a de tsisy ina moa zany hoe tokony ampalahelo am'le zavatra, tsisy tokony iarovana an'le zavatra, izy zavatra sitrapo avy anana natao am'le izy. De zao zany a ataony opinion publique, de izy ny victime, sady zegny enjana be, fa misy olona manana ina moa fahaizana amin'ny resaka communication, misy olona manana fahaizana Madagasikara ao io a, tsy resaka ny anarana koa io resaka communication, fa resaka fahaizana, instinct fotsiny, hoe le lendemain n'iny le vidéo mivoaka iny a de avoaka ny mamoaka story izy moa, misy olona zany miconseille anazy: "Wendy, mamoa story anao." De nasina an'iny iny moa tandroko iny, tay be ny afeny iny a, tay be ny afeny iny zany. De voalohany zany de hoe samy voaka, elle est courageuse, bravo Andy, sy nisitriky anao zao, nefa tokony izy afa-baraka izy, fa le mpanohana ao foana, de nasiana tandroko iny, de hoe accusen'olo rehetrarehetra hoe devoly zao, tay be le olona manome conseil de communication a, tsy hay na olona nanao doctorat mihitsy, fa tena mahay manodina an'le ino moa zany le opinion publique. De zao zany de hoe asio amin'iny fotoana iny ndray zany le bandy manome peratra, tay be le action zareo a, manome peratra zany le bandy amin'iny fotoana iny, fa amin'ny olona de hoe tena. Fitiavana be an'le bandy, milay ny zavatra ataon'le bandy, na inona na inona zavatra mahazo an'le sipa zao sy zao sy zao sy zao. Fa ny hevitro kosa de zao, ny hevitro kosa de zao, elah ve mieritreritra hoe tena hoe succès be ho an'lah? Mieritreritra an'zay ve lah? Fa amiko an, sipa efa mason'zao tontolo zao ve nahita ny lavatain'le sipa? De elah ve miaka vady anazy? Tsy le leky e. Azo atao ny malahelo sipa hoe nisy sipa voadona na ny sipa niharan'izao sy izao, azo atao ny tsy mandatsa, azo atao ny manohana, azo atao ny manohatra, fa raha ny fiainako kosa, fiainako kosa hoe hanao mariazy aho, hanao mariazim-piangonana, de sipa ohatr'izany ve, sipa efa hitanao lava tay ve eran'izao tontolo izao, sy sipa efa afaka baraka, sipa efa afaka moray, hoy zay ny Betsimisaraka any moray. Moray zany tsy haiko na karma ny dikan'izany, efa afaka baraka, afaka baraka au sens propre et au sens figuré, satria ny baraka zany raha agnaty sembo hozy zay Betsimisaraka zany, olona efa efa hitan'ny bandy rehetra etraran'ny zao tontolo zao ny fikany, de lany andeha haka vady anazy tsy vendra ny lahy, vendra ny lahy, samy manana fomba fijeriny amin'olona de succès be ao ny tena ah c'est de l'amour zao zao zao, vehivavy maro be ao Madagascar io ve lesy le leketsy, raha ohatra hoe ny lehilahy ny vehivavy hono betsaka noho ny lehilahy, ka raha misy 28 millions lehilahy de mety plus de 15 millions vehivavy ao Madagascar ao, 15 millions vehivavy ao Madagascar io de iny ve ny sipa efa afa-baraka, sipa efa inona moa zany tsisy hasiny intsony iny ve? Iny ny zay fitiavan'lah le navady, tsy lay leke, tsy lay leke. Azo ahodina foana io fomba fijery io zany, azo ahodina foana ny opinion publique hoe amboarina, amboarina, fa ny nay tsy azonareo ahodina am'zany. Zay bandy intelligent zay a, tsy azonareo ahodina am'zany hoe ahodina amin'ny avantage-nareo foana, fa zay mahita tsy lay leke. Hanao mariazy ve lesy hanome peratra mariazy fiançailles de avy eo hanao mariazy tsy haiko mariazim-piangonana sy ny toy itony nefa ny bandy rehetra efa nahita fikan'le sipa fa tsy azonareo am'zany, tsy azonareo volona am'zany e, de mamoaka publication ao retraretra de hoe ah hisy foagna perte le olona le nagnano ratsy izy foagna perte, ah le olona nangala baraka izy foagna perte fa zao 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 zao, non. Non, tsy succès mihitsy le bandy, tsy succès mihitsy le bandy. Azoko atao ny malahelo an'le sipa surtout fa za rehefa hanorina inona moa zany famille, hanao mariazy, mariazy mpiangonana sy rehetra rehetra de sipa propre, sipa propre tsisy pentina hoe afa-baraka tary na afa-baraka tary, nanao porno tary, nanao sao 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 sao. Zay le fiarahana inona moa zany fiarahana miory amin'ny ratsy zay a no manimba ny inona moa zany ny fiarahamonina gasy. Ohatran'ny hoe zany hoe tsisy sanction. Raha ohatra manko hoe ka hoe zay nanao fôpla de misy sanction amin'ny inona moa sanction publique, opinion publique am'zay fotoana zay a de mitandrina daholo ny sipa kely, mitandrina daholo tsy hanao connerie sy rehetra rehetra. Fa raha ohatra misy voa ara de ah tsy quoi io fa ary avy eo, io fa tsy quoi io fa ary avy eo. De ahoana ny ataon'ny ankizy rehetra? Tsisy miasa loha tsony samy manaonao zay saim-pantany daholo satria fantany fa misy miaro izy, fantany fa mety amin'ny olona ange zany de mety zavatra nataony iny e, satria hoe nanome fitiavana an'le vadiny izy nanaovany iny zavatra mety be, am-pitiavana be nanaovany an'le zavatra, fa amiko tsy mety, connerie iny, connerie. Abadona. Raha ohatra bandy tia anao zany a, tsy hangataka anao mihitsy hoe avoay koa ny lavatainao ilay video, na tsy hanao video ara hoe avoay eo. Tsy fanajana an'ilay sipa zany. Raha ohatra ka hoe olona tianao zany, na tianao ohatran'inona ara izy a, tsy amoahanao lavatay amin'ny amin'inona amin'ny telephone zany. Fahavendranana zany. Tsy zany dokadokafana hoe fitiavana. Fitiavana zany be dia be ny inona fampisehoana fitiavana. Isan-karazany fanohanana an'le bandy hatramin'ny farany sy fiandrasana an'le bandy ohatra hoe tany le bandy nandeha tany an-dafy tany de miandry anazy ny toy toy. Zany fitiavana daholo zany fa tsy voatery hamoaka ny inona moa zany fikanao vao hoe fitiavana. Na aoka ny fikanao amin'ny anona. Fa abadoana zany fa ahodin'ny olona foana, ahodin'ny olona foana le resaka. De za ve hanorina fianakaviana avy eo hiteraka hanambady aman-janaka de mba ahoana hozy ny zanako? Hoe mamako iny anie ka efa hitan'ny olona nanao porno e! I mamako iny ka efa hitany, tsisy tsy nahita ny lavaka an'iny mamako iny. Zay ve tsy eritreretin'le bandy, le bandy maka vady fa mieritreritra, satria manko zao ny tena tay be ao Madagascar, zany artiste zany, star zany ambony be zany, ambony be miaraka amin'ny star, ediva amin'ny bandy rehetrretra. Iny ange, iny sipa iny ange de eritreretinao manja be mihitsy e! Manja be mihitsy ny sipa iny, tsy manja zany ny amiko, tena tsy manja zany ny sipa iny, ambesony zany bitika kely, kimbiany kely, kimbiany kely, fohy kely anie ny sipa iny e, fa le tellement. Tratran'ny inona moa zany, fanatisme ny olona, tellement tratran'ny effet médiatique sy le sary avoakany, sary reny zany truqué daholo reny, sary reny a montage daholo reny sary rehetra mivoaka reny fa tsy ohatran'iny iny ny tena izy, fa le bandy zany tena maimay any bandy rehetrretra, mahatonga ny, tsy haiko, Ferido koa zany hoe malahelo lasa mipany satria tellement ambony be zany miaraka amin'ny sipa star zany, sipa artiste zany, nefa de za de aleoko maka sipa tsotsotra, tsy star, tsy mpihira, tsy fantatry ny olona fa manja be zay nia, fa manja be izy de sady manaja tena sy ny toy to, fa mbany Madagasikara de matimatiny star reny, tsy haiko, ah, manahirana manonona anarana, fa misy tena nofa ange reo mpihirahira reo, misy nofa ange sady tsy alehany sady efa reraka be sy ny toy to, fa edivany ministra sy edivany rehetrarehetra satria star io, matimatiny io ihany, de mbany zany de hoe tena voninahitra be le ry fa zao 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 zao, tsy voninahitra tsy lele sepa efa ohatran'ireny ve le sady efa reraka be ny entana sy ny toy to no mbola efa afa-baraka, no mbola efa hitany bandy rehetrarehetra, de elahy ve anao fiançailles de fiera be la hoe bisou, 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 ataovy bisou ny Allah, ataovy bisou ny Allah. Aa tsy azo ny olona zany de ezahana ahodina foana le opinion publique, terena foana zany ny olona ohatranay anaraka an'le le tiany zareo avoaka hoy zao fandehan'le izy zao zany milamina be nge ny sipiny raha am'zao izy mivoaka ny andalana, tsisy koa mihitsy mitefitefaka azon'olona hoe bravo, bravo, bravo amin'inona, t'as fait quoi? Iny zao raha mandeha any amy lalana iny oindiny am'zao fotoana zao de mitefatefaka daholo olona hoe de force à toi, force à toi, courage à toi, t'as bien fait, t'as bien fait quoi? Maninona ny terena le olona ny ina moa zany amin'ny hevitra vetavetanareo? Nareo efa manana saina vetaveta araka le tenen'le sipa anakiray ao hoe jereo ny Nidoni olona niaro ina moa fitiavan-tanindrazana, niaro ny fokotany rehetrarehetra amin'ny fangalara-tany, migadra izy. Nisy mba artiste mba ny na ny ray ve? Nisy artiste mba ny soutenir Nidoni ve? Satria ny artiste am'izao fotoana zao, ina moa zany, artiste vetaveta sy saimbody dolo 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 zany, tanindrazana zany tsy fantany zany tolona zany tsy fantany zany, nefa zareo artiste no manana ina moa zany, pouvoir médiatique araky ny teniko teo, fa tsisy anao nininona mihitsy izy, fa raha olona ina moa zany mamoaka lavatay, olona mamoaka ina moa zany masta amin'ny en public iny toanany, ah, je suis avec toi, je suis avec toi, le artiste be be reo, satria artiste saimbody dolo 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 Madagasikara sura daholo.